Azo ivelomana tsara sy ivoarana eo amin'ny fiainana ny maha tantsaha mpamboly sy mpiompy. Nanaporofo ny fahamarinan'izany ny Fecritama na ny Fivondronamben'ny Federasionin'ny Tantsaha eto Madagasikara. Milaza ny mpitantana ity Fivondronamben'ny Tantsaha ity fa na ny asa izay heverina ho kely indrindra eo amin'ny tontolo ambanivohitra, toy ny fambolena anana sy ny fiompiana akoho aza dia ampy atao fivelomana raikitra ka mahavelona. Ny fampiofanana mba ho lasa tena matihanina no tsy ampy amin'ireo tantsaha ka zary tsy misy fivoarana ny seha-pihariana ka manaraka izany ihany koa ny fiainan'ireo tantsaha maro. Tena azo atao ny mivelona sy miaina ao anatin'ny fambolena sy ny fiompiana fotsiny ny ataonao dia tena afaka mivelona ianao, afaka mampiana-janaka, afaka mitsabo tena, afaka mahazo an'ireo karazana fihariana ara-tsosialy rehetrarehetra iainana amin'ny alalan'ny fambolena sy ny fiompiana. Izay no nahatonga ny hoe tena ilaina ny karazana fampiofanana. Tsy ny fampiofanana ara-teknika fotsiny ihany fa tena ilay fampiofanana ny tantsaha ho lasa matihanina mihitsy. Raisika fotsiny izao ireto voananana hitantsika ireto izay ampiofanina ny olona na ny fomba fampiasana ny voananana na ny fomba fambolena azy na ny ireo karazana teknika indrindra ny tena eo amin'ilay resaka hoe fitantanana an'ilay fihariana, eo no tena tanjona satria matetika isika mamboly be dia be ao anatina fotoana anankiray dia misy fotoana anankiray tsy mamboly. Amin'ity fanadihadiana ity dia hojerentsika manokana ny seha-pihariana fiompiana akoho. Saika ny Malagasy rehetra manerana ny Nosy tokoa mantsy no miompy akoho, saingy fiompiana tsy dia manahoana loatra izany, toa fanampin-draharaha fotsiny ihany fa tsy tena idirana amin'ny sehatra matihanina. Betsaka tokoa ny mpiompy akoho fa tsy hitan'ny ao an-tokantrano akory ny fidiram-bola azo avy aminy ho an'ny maro. Efa niompy akoho ihany aho hatramin'izay fa ny tena hitako hoe olana dia tsy tsy hay le mandanjalanja ohatran'ny hoe tsy ampy teknika izany e, tsy hay mandanjalanja an'le hoe tokony ho izao ny sakafon'ny akoho dia vetivety izy dia lehibe fa misy an'izany hoe fahanana kely fotsiny izy amin'ny maraina dia hariva koa izy vao miditra dia ny hariva aza indraindray tsy misakafo dia lasa ela be ilay akoho vao mitombo. Dia izay izany no hitako hoe tsy ohatran'ny ataon'ny olona tsy dia aton-draharaha loatra izany ilay fiompiana akoho fa atao ambinambiny. Tena mifanohitra amin'izany anefa no lazain'ny tanora hafa izay maniry ny hiditra amin'ny sehatra fiompiana akoho fa tena azo ivelomana izy ity. Efa nahazo fiofanana amina fiompiana akoho izy saingy ny vola enti-miainga amin'ny fandraharana no tsy mbola eo am-pelatanana. Azo atao antom-pivelomana raikitra mihitsy ny fiompiana akoho, raha ny nambarany. Mahavelona tokoa ny fiompiana akoho satria voalohany indrindra aloha izy dia efa hatramin'ny ela tantsaha miompy, miompy akoho, izany hoe afaka ho trandrahana io satria raha voafehy tsara ilay izy, rehefa nahazo formation za izao dia afaka mamehy mahafantatra tsara ny sakafony hoe izao ny sakafony sahaza azy, izao ny traitement-ny, izao ihany koa ny trano takiana aminy, izany hoe Rehefa tena voatrandraka ilay izy dia tsy dia mandany vola le fiompiana akoho. Midanadana ho an'ny Malagasy tokoa ny tsena anatiny amin'ity sehatra ity satria mbola ambany dia ambany ny fihinanan'ny Malagasy henan'akoho, eny fa na ny atody akoho ihany koa aza. Tsy mbola mihinana akoho roa kilao isan'olona isan-taona akory ny Malagasy raha toa ka mahatratra 23 kilao isan'olona isan-taona ny fihinanana akoho any Eropa ary mahatratra 32 kilao isan'olona isan-taona izany ao Sénégal. Amin'ny fihinanana atody indray dia zara raha mihinana atody 15 isan-taona amin'ny ankapobeny ny Malagasy, raha toa ka 251 isan'olona isan-taona izany ho an'ny ao Frantsa. ary 43 isan'olona isan-taona ho an'i Inde. Zavatra telo amin'ny ankapobeny no tena tokony ho fehezina izany an, voalohany indrindra dia ny akoho satria izy no hanome ny vokatra, tsy maintsy ilay karazany tena tokony ho izy hoe akoho manatody lava dia akoho manatody lava tahaka ny vokarin'ny Agrifarm ohatra. Dia faharoa manaraka izany ny toerana hipetrahan'ny akoho, izany hoe ny tranon'akoho sy ireo fitaovana isan-karazany ampiasaina ao anatiny, izay vatsian'ny Agrivet ihany koa. Dia ny fahatelo sady tsy latsa-danja dia ny sakafo, ary io matetika no tena zava-dehibe ao anatin'ny fiompiana ny akoho, tsy maintsy ara-dalàna ny sakafo. Raha ohatra voafehy ireo anankitelo ireo dia manaraka ho azy ny fahasalamana, tsy maintsy ho tomombana, izay tsy maintsy tandrovana ihany koa dia azo ny vokatra tadiavina. Ity no tiako hampahafantarina ny tanora rehetra rehetra momba resaka poulet de chair fotsiny aloha. Afaka 32 andro dia efa mahita vokatra isika. manaraka an'ireo teknika rehetra miaraka amin'ny sakafony. Inona 32 dia efa mahita isika lanja velona roa kilao sy 100 grama. Ary ohatry ny asa rehetra, ohatra matihanina ianao manao an'io fa tsy hoe fanampina fanampina asa, tsia, tsy izay fa tena asa, tena asa ny miompy ary be da be ny fantatray manao an'izay. Ohatran'izay koa ny resaka hoe mpanatody lava, miteny anareo fa raha resaka mpanatody lava, amin'ny voalohany marina fa mamoaka vola ianao fa manatody afaka enim-bolana fotsiny io na ao anatin'ny efa-bolana hatramin'ny enim-bolana dia miverina ny volanao nanaovanao ny investissement rehetra rehetra. Voaporofo araka izany fa tsy misy tsy azo trandrahana ka atao ho fanohatra ho an'ny fampandrosoana ny sehatra rehetra misy eny amin'ny tontolo ambanivohitra, izany hoe ny fambolena sy ny fiompiana. Voaporofo ihany koa fa tsy ampy ny fampiofanana ka sakana amin'ny fampivoarana ny seha-pihariana rehetra izay resahana indrindra ity sehatra eny amin'ny tontolo ambanivohitra ity. Manamafy ny maha zava-dehibe ny fampiofanana omena ny tanora sy ny tantsaha mba hiditra amin'ny sehatry ny fandraharahana sy ny matihanina ny talen'ny OIT na ny rantsan'ny Firenena Mikambana momba ny asa eto Madagasikara. L'Organisation internationale du du travail a une une approche qu'on appelle IGERM. Manana ny paikady fampiofanana azy manokana antsoina hoe IGERM ny OIT. Tsotra sady mora ary fanta-daza maneran-tany izany. Tsy natokana ho an'ny manam-pahaizana sy ireo mpandraharaha irery ihany io fomba fampiofanan'ny OIT io fa natao ho an'ny rehetra, eny fa na dia ireo izay tsy lasa lavitra tamin'ny fianarana aza. Izany no natao dia mba ahafahan'ny tanora miditra amin'ny fandraharahana. Ary izany mihitsy no mampiavaka azy satria tsy voatery hiandry fotsiny tolotr'asa omen'ny fanjakana ny tanora fa tena mila omena tosika mihitsy mba hiditra eo amin'ny sehatry ny fandraharahana. Ho an'ny tetikasa Fihariana dia azo ampiharina mihitsy ho an'ireo izay vao hiditra amin'ny fandraharahana ity paikady ity. Ny sehatr'asa rehetra mihitsy mantsy no azo ampiharana izany. Nous voulons former des jeunes agriculteurs en utilisant cette même approche pour les amener à à faire par exemple à avoir des idées dans la transformation de fruits et légumes par exemple et comment d'abord créer et développer l'idée. Efa nahazo fampiofanana amin'ity paikadin'ny OIT ity ihany koa ny mpampiofana avy ao amin'ny tetikasa Fihariana ka afaka hizara izany ho an'ny Malagasy rehetra. Raha ho an'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina, izay tompon-kevitra voalohany amin'ny tetikasa Fihariana, dia velirano sy fampanantenana nataony isam-paritra ny hananganana ivotoeram-panofanana. Mbola manamafy izany ihany izy amin'ireo toerana rehetra lalovany amin'izao. Ao anatin'ny fihariana dia zao ny zavatra ataontsika, maromaro ihany ireo dossier izay azo fa betsaka tamin'izy ireo no tsy neken'ny tompon'andraikitra satria tsy matotra tsara ilay tetikasa. Dia no ataontsika, manomboka amin'ny taona ho avy dia ametraka isika toeram-piofanana na io ara-pambolena na io araka teknika dia omena fiofanana mandritra ny enim-bolana aloha ny tanora na hoe ahoana izany mitantana orinasa izany dia vita io an dia ao ihany nareo ny miofana atao manao manamboatra dossier dia ao tonga dia izay tafavoaka ao an tonga dia mahazo ny famatsiam-bola avy hatrany izay no ataontsika manomboka izao satria hita ny lesoka teo izany hoe inona ny tsy ampy an io tsy mila olona hoe be diploma be Fa ny olona manana saina tia karokaroka te hiofana dia ataontsika amin'izany avokoa. Araka izany, miroso hatrany manatanteraka ny velirano ny filoha Andry Rajoelina, santionany amin'ireny ny fananganana ity ivotoeram-panofanana eto Antsirabe ity.